Ndao andramana e! Izy Dina. Isa a! Dia izay a! Food Lovers! Androany tsika ho any amin'ny toerana any akaikikaikin'ny Bypass ihany a! Ny anaran'ilay toerana dia Bogota. Efa ela be mihitsy nareo nangataka hoe mba mankanesa any hoe mba jerena ahoana ny tsiron'ny sakafo. Dia ndao ary e! Ndao ary e! Parking zareo miakatra aty ambonimbony aty a. Dia jerentsika ny habean'le parking hoe ohatry ny ahoana. Ohatran'izao ny habeany. Zareo moa izany mbola eo am-panamboarana an'ilay izy mihitsy raha ny fahitako azy izao. Fa ilay izy malalaka. Tonga aty amin'ny Bogota izay a. Dia hiditra ao izany isika dia andramantsika ny sakafon'ny zareo. Ato amin'ny Bogota izany ohatran'izao ny carte pizza, pâte fine hono ny an'zareo a. Margarita, misy karazana pizza be dia be a. Ny variation ny prix an'zareo moa izany dia entre 18 000 ariary ka hatramin'ny 25 000 ariary ny lafo indrindra. Dia ohatran'izao ny ato ambadika. Misy frites, misy frites au fromage, dia cheesy bread izany mbola andramantsika rehefa avy eo. Dia misy hoe gratin ampitsokovy, kopa-tanana ho an'ny any Antsirabe. Inona daholo moa ilay jus teo tsy azafady? Jus naturel goavy Dia asiana zeste ary D'accord. Mba asiana eau vive anankiray an, tsotra, eau vive tsotra iray an, dia plus le jus de goavy izay, manandrana izany, dia haka an'ity pizza poulet kely ity izay an, pizza poulet kely an, dia iza no conseil-nareo amin'ilay misy coulis de tomate amin'ilay pizza reo? Izy rehetra rehetra ka afaka ovaina daholo. Ay. Iza no tena spécialité anareo? Spécialité anay a, Pepsi bacon, brochette, melana raclette. Le Pepsi bacon zany avec supplément? Fa tsy mbola tsy hampiavera ilay Pepsi. Ay, ataovy izay sauce tomate. Ataovy Pepsi bacon zany le anankiray. Ay, ataovy Pepsi bacon ny iray a, fa sauce tomate. Dia atao an'ilay pâte épaisse battue au beurre. Le Pepsi ihany sa le filette kely? Izy le iray, le iray ihany ka. Madama anay izy ireo amin'izay. Dia fanampin'izay asiana an'ilay gratin piskovy a. Dia misy safidy zao ilay izy hoe bacon na tsatsora chorizo. Dia afaka atambatra ilay izy ny brochette. Atambatra. Supplément tomate. Atambaro ary, ok. Atambaro izy rehetra. Dia asiana assiette sambos viande. Afaka mix ve ilay assiette? Atao mélange. Ataovy mélange dia efa distinguena tsara. Hoe amparina ve? Ah, fa tsy fantatra hoe. Tsy fantatra mihitsy satria ao anaty vatsy. Ay, tsy maninona fa atao mélange. Ary le pizza efa roa, iray matevina dia iray manify. Tonga daholo izany ny commande-ntsika ato amin'ny Bogota. Dia ny nalainay Dina voalohany tsy aloako ity antsoina hoe Pepsi Bacon, 20 000 ariary ny vidiny. Dia raha vao ampiana matavitavy ilay paty dia lasa 21 000 ariary, manan supplément 1000 ariary izany isaky ny manatevina paty. Dia ity ny antsoina hoe poulet kely. Poulet kely rehefa avy eo andraman'i Dina dia tantanin'i Dina anareo. Dia ity gratin. Gratin izy rehetra no iantsoan-dry zareo anazy satria ao daholo misy karazana satsio, karazana hena rehetrarehetra, bacon sy ohatran'izany. Dia ity izany revio koa andramantsika. Fa ny andramako aloha sambosa, misy assiette, assiette ana sambosa 5000 ariary. Misy 10 izany ao anatiny, 5000 ariary. Izany hoe 1000 ariary eo izany ny anankiray. Izay. Dia anandrana an'ity amin'izay tsika izany izao an. Mamay be, tena mbola mamay be. Asiako sakay kely ny anana. Ao aloha mena kely nareo izay vao mihinana. Dia andramantsika amin'izay Pepsi bacon. Mais le sakay. Ilay izy a, misy bacon a, misy bacon kely a, dia misy hena kely a, tsy haiko na poulet ireny na inona, dia nasiany ohatran'ny ketchup, dia be fromage be a, dia izay moa izany tamin'ity indray mitory ity a, nasianay supplément ilay paty dia somary matevina izany ilay paty. Tsy be sira ilay izy. Dia manina moa? Ity tiako andramana ity izany sûr fa mikarepoka be. Mikarepoka be ilay sisiny izany an, dia malefaka be ilay ilay ivelany. Costaud be aloha ny izy. Tena hoe ohatra izany hitondrana fianakaviana dia tsara ity matevitevina ity no alaina avy eo amin'izay voky tsara vao mihinana pizza anankiray. Dia mihinana sambosa indray aho izao fa sambosa izay sy ny sambosa dia iray ihany. Za tena tia sambosa be. Voalohany aloha vao mijery ny sambosa dia hitako hoe maina ilay izy, izany hoe tsy be menaka. Dia efa tiako be. Hay dia mikarepoka be ilay ao anatiny. Ohatran'izao. Fromage reto no ao anatin'ilay anah. Inona no tena tian'ny ity fromage ity? Tsy sûr fa viande no ao anatiny satria misy hena ohatran'ny maimay kely ao anatiny. Tapahako alohanareo an. Tsatsy izy izany ve? Tsatsy mamy. Misy hena tongolo an, caramélisé. Tsatsy no ao anatiny. Samy hafa daholo no ao anatin'ilay sambosa. Mahafinaritra be. Aza avao tsy miteniteny an. Maka sambosa iray farany aho sao dia mba mbola misy surprise. Iny aho ilay noteneniko anareo. Viande. Hena ny ao anatiny. Viande. Misy fofona épice karana be dia be ao anatiny. Tena tsara be ilay patin'ilay sambosa mikarepoka tsara. Na hoe tsisy menaka mihitsy ny tanako. Tena tsara. Izay efa nandramako an. Ilay amin'ilay sambosa ilay viande no tiako indrindra. Ny dina mazava ho azy ilay fromage izao no tiako indrindra. An'lah indray. Hanomboka ny dégustation indray zany za zao an, dia ato amin'ny Bogota tsika hatramin'ilay be an, pizza zany an, poulette kely, poulette kely an. Tantarao ny tantara poulette kely. Misy poulette kely an, fahitako azy eto be fromage be an. Atody aty fa tsy hitanay. Be fromage be an, misy crème fraiche an, misy inona moa izy ity? Champignon noir dia poulet, poulette kely. Dia andramako amin'izay ho tapahako eto imasonareo eo kely an. Voilà. Ity izany portion anankiray an'ny poulette kely. Ataoko mahita poulette kely androany. Le paty an fine, ohatran'ny salade salade teo izany paty fine an. Dia malefaka nefa ilay izy, malefaka be afaka mitototo. Ohatran'ny poulette kely. Breezy on the beat. Hey, lan kona nyan. Baby gal a one kona nyan. Dia tsara ilay crème fraiche ohatran'ny hoe misy beurre izany ilay izy. Dia ilay henana koa malemy. Dia ilay fromage tena matsiro be mihitsy ilay fromage an. Tsara be mihitsy ilay izy. Zay mba omeo. Laniko ity fa aleo aloha za hanandrana an'ilay gratin. Hanandrana an'ity gratin ity indray tsika. Gratin pitsok'ovy ity fa tsy gratin poulette kely an. Pitsok'ovy an, dia misy ovy izany ao an, raha ny filazana azy dia misy tsatsio an, misy viande maromaro izany, tsatsio dia chorizo dia. Bacon. Ok, dia ho anandramantsika izany an. Zay. Zay. Dia ity tonga dia ataoko am-bavaka, manasa anareo rehetra. Coming fast all over, and I miss feelings are game over. Oh la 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 la, gyal a wan kono mi yes. Fa ela lo da zany yam yam. Misy ovy ohatran'ny purée an, ao anatiny. Ah ouais? Ohatran'izany an. Tantara. Ovy ohatran'ny purée an, dia tonga dia ovy tsotra fotsiny ampangotrahana dia notserina. Dia eo amboniny an misy an'ilay hena dia misy an'ilay ohatran'ny crème fraîche. Ohatran'ny mitovy amin'ilay eto amin'ilay pizza eto. Tsara ilay goût. Zany ty la le pizza sa le gratin? Le pizza aloha zany no tena tiako. Tsara goût, le ovy an, tomate sy mban'ny ohatran'ny hoe nampangotrahana amin'ny ronono le izy. Ohatran'ny hoe dauphinois zany le izy. Raha nampangotrahana kely tamin'ny ronono dia misy tsiro kokoa le ovy. Zay angamba no J'aime bien quand je la regarde, j'ai faim. Quand je la graille, j'aime bien. Elle a l'odeur qui tue ma pizza. Je la veux dans mon estomac. Tu la veux pas, moi je la graille. Ma pizza, ma pizza. Elle a l'odeur qui tue ma pizza. Je la veux dans mon estomac. Tu la veux pas, moi je la graille. Dia zay zay ny dégustation anay tato amin'ny Bogota a, Bogota aty amin'ny bypass. Dia mahafinaritra casual be ilay toerana, c'est-à-dire hoe classe tsotsotra, relax be a. Dia mahazaka fianakaviana sambatra ihany aty avelany a, sady mahafinaritra misy zaridaina dia ohatran'ny hoe ny zaridaina tokotany ihany ny misakafo. Dia rehefa avy eo tsika miresaka ny notes. Ny note cadre atao amin'ny Bogota zany dia omenay 9 sur 10. Ny antony moa zany tsara be ilay izy a, relaxant a, mahafinaritra kely. Fa le toerana somary kelikely ihany sa ahoana? Kelikely ihany fa tsara ilay izy. Ohatran'ny hoe amina toerana hafa izany satria feno zaridaina maitsomaitso be izany ny ao. Dia izay. Izao tsika dia hiditra amin'ny service. Ny note service zany dia Bogota dia 8,5 sur 10. 8,5 sur 10 satria simple le service, efficace, ary le serveur atao izay nandray tena efa formé. Efa zatra livraison zareo angambany e. À emporter. À emporter. Ouais. Ah. Dia tsy hoe disponible be izy fa tsy hoe tsy disponible koa izy fa eo eo ihany. Simple. 8,5. Ny sakafo indray zany zao no idirantsika manaraka. Ny notina sakafo tao Bogota zany a dia 9 9 sur sur 10. 9 sur 10 le izy a. Ho anahy manokana zany le pizza nakafiziko. Toraka voninkazo kely ho an'le pizza polety kely, nihinana polety kely a. Polety kely zany izy, lasa taran'ny polety kely nanomboka hatramin'izao a. Satria polety kely somary manifinify kely nefa ny a dadany be. Zahay mihitsy ny matsiro ny polety kely a. Tsy latsaka ambanin'izany koa le pizza anankiray a, pâte Pepsi épaisse. bacon. Pepsi Nenahy le bacon. matevina Pepsi bacon nalaiko a. Dia le izy zany a conseillé plutôt ho an'le olona maro anaka e. Raha ohatra ny hoe tianareo hoe ho voky be le olona dia le matevina alaina. Manampy 1000 ariary fotsiny nareo a dia lasa matevina be le pizza. Dia ankoatran'izay a, nenahy kopa-tanana ho an'le sambosa fa tiako be le sambosa sady misy surprise be le nelanelany eny a, satria misy fromage a, misy tsatio a, dia misy viande efa anatina inona moa? Barquette kely à emporter zany le izy. Dia iny a tena tiako. Ny endrikely mpandrafitra moa zany a mampatao anazy hoe tsy 10 sur 10 a, le gratin a somary sec, tsy ampy crémeux ao anatiny, tsy ampy zavatra, somary maina zany le izy e, ohatran'ny hoe tsisy zavatra zay angamba ny sisany tsy ampy fa sisan'izay a ao tsara daholo a, ny ambony be fromage be a, pizza zareo be fromage be a, ny zavatra rehetra zareo ohatran'ny be fromage be. Nenahy polety kely. Dia zay zay ny sakafo. J'aime bien quand je la regarde, j'ai faim. Quand je la graille, j'aime bien. Elle a l'odeur qui tue ma pizza. Je la veux dans mon Zay zay ny expérience anay atao amin'ny Bogota. Bogota. Dia aza misaraka aminay a, ao amin'ny page Facebook, Instagram ary inona no farany? YouTube. Zay dia kopatanana ho anareo abonné vaovao rehetrarehetra vao tonga, kopatanana koa nareo rehetra izay efa ao a. Ao anatin'ny saison 2 tsika zao. Mbola hitohy saison 2 a, aza misaraka aminay raha te hahita bon plan. Sans jambon, je sens les tentations quand je vois son carton. Elle a l'odeur qui tue ma pizza. Je la veux dans mon estomac. Si tu la veux pas, moi je la graille.